Vao avy taitra io, vao avy la sieste kely, dia mitsotsotra eo aho, dia mijery any vidéo any Gen Z Herizo iny aloha. Marina aloha ilay teniny Herizo iny hoe za nga no nampahantra anareo ein, satria za mpiteny an'iny matetika ahako. Fa ny mahagaga anahy dia ity le coup de gueule, par rapport le coup de gueule any Herizo iny. Lasa aloha za haka zaka fisainana tsara anaovako kely an'ireto. Zao a, nareo rehetrarehetra any amin'ny faritra, any amin'ny province any, misy député anareo a tonga any, avy any mandeha aty amin'ny centrale aty mivory, décision prise rehetrarehetra miainga avy ato amin'ny centrale, atrehan'ny député anareo, atrehan'ny olo-mpanjakana anareo any amin'ny faritra any. Any amin'ny faritra any a misy ny atao hoe administration. Io administration anareo io, olona ao anatin'io no mi-gérer, tompon'andraikitra, responsable ny fandrosoana any amin'ny faritra misy ianareo. Mazava zay? Fa maninona moa zany zay merina foana ny tenitenenareo chaque fois? Lasa resaka racial ve le politique? Fa maninona zany zay merina foana no tenenina chaque fois? Efa ela io resaka merina io a. Za tombo tany Nosy Be Hellville a, 20 ans de efa tany Nosy Be Hellville. Alohan'ny za hiala tany a, zay nandeha taty andafy aho. Nanambady olona avy ao ahako, Ambanja, Andimakabo. Raha mbola eo amin'io ville io, tsisy tsy mahafantatra anahy. Niasa tany 2001. Niasa tanatina salon coiffure, salon de coiffure anankiray teo Dar Salam, La Gioconda. Aleo fa azavaiko tsara ohatran'izay le izy. Sao indray baka hoe ah, nino koa ma raha hainao ao? Ia, misy raha haiko. Fa fanazavana no entiko. Ajanony hatreo ny racisme anareo. Fa za victime an'izany, za sy ny zanako. Ajanony racisme anareo. Malagasy, Malagasy Madagasikara ray, na fotsy, na mena, na mainty, na mavo. Fa aza ampidirinareo a resaka merina foana le zavatra. Oh, nareo merinao, oh, nareo borizanao, oh, zeny hoe, oh, patati patata. Oh, mpampandini kely leroa. Za kazikadalainareo e. Problème ny administration anareo ao io, mal géré, mal tourné. Raha jiaby miala aty baka amin'ny centrale Antananarivo aty mandeha aminareo any. Olonareo baka akany mandeha aty Antananarivo aty. Ino tsy adivanareo amizegny? Moa za, moi je préfère hein, rester un état unitaire. Satria be dia be a nareo miady te ho état fédéral. Tsy hainareo inona ny inconvénient io zavatra io. Lazaiko anareo ny inconvénient io. Amin'ny province misy toerana be dia be ambanivolo be dia be miaina fotsiny amin'ny fambolena fa tsy miaina amin'ny fampandrosoana. Fampandrosoana ny fianarana, mentalité, ny hita amin'ny maso rehetrarehetra manaraka ny toetr'andro. Anao atao hoe fampandrosoana. Fampandrosoana amin'ny zavatra tsara. Rehefa hoe tsy mpampandroso anareo ohatra ny manao string dia aza manao. Hein? Ah, nareo koa efa mandroso fa string efa anaovanareo e. Ah, manaova foana nareo culotte masera. Rehefa tsy zay, tsy resaka tiako tena zany, tsy resaka ohatran'izany natao hoe fampandrosoana, fa ny mentalité ny développement nareo ao anatin'le faritra mila mi-développer le olona, mahafantatra zavatra kokoa. Inona no hampandroso an'ity faritra antsika ity? Inona no hampatsara an'ity vanille antsika ity? Inona no zao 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 amena formation à chaque fois, à chaque fois, à chaque fois. Zany atao hoe fampandrosoana. Misy anefa any amin'ny faritra anareo any, hoy aho a, ambanivolo, tsy misy société, tsy maharaka, tsy possible haraka ny volanareo. Nareo nefa mitetateta anao a état fédéré. Inona ny fiafarahanareo rehefa avy eo? Mbola averiko indray, tsy midika hoe inona natao hoe andeha hivoter état fédéré ou état unitaire, fa ataovy miady. Le olo, le député any aminareo any a, zay ny ilaina ny député, isaky ny vory atao amin'ny parlementaire ato izy edivo fa aza mitady midi 14 heures, fa nareo à chaque fois manana mentalité a tena hoe racial. À chaque fois nataoko ihany tsy hiteny anareo Diego, surtout an nareo amin'ny faritsy Diana iny, surtout Diana a. Za tsy miteny ça va, mbola tsy titena na enoko reo tsy mihety reo, mbola tsy titena reo na enoko racial, fa nareo Diego tena malaza zay. Nataoko anareo hoe ny zanakareo rehetrarehetra mameno 67 hectare Ambohipo ao, tsy mbola nisy nanilikilika andreo, fa rehefa zahay ny tonga any aminareo a, ataonareo tena amborazana bory zany, tsy manjary mangina, satria tsy caractère merina le miady, sauf moi. Za tsy ataonareo an'izay, za renareo zegny za antania olo Nosy Be tany, tsisy tsy mahay za olo. À partir en 2013 nandeha taty za, 2012 niala tao, donc tsy mahay za, fa koa olo 2012 tao tsisy tsy mahay za, manomboka amin'ny port ambany ary jusqu'à Fascène, jusqu'à amy taxi, tsisy tsy mahay coiffure tahina zegny izy za io. Antania Sapity, antania Melda, antania ary i Saida Bel Hotel, za mahay reo jiaby, fôtony reo clienteko. Bon, pour vous dire fa za a tsy za tompo tary, za ajanonanareo raha jiaby zegny e, ajanonanareo Gen Z fivolanana merina chaque fois. Ino mo raha tianareo atao? Andeha hiady tsika, andeha hanao adipoko sa mpandroso Madagasikara irahina hijery ny olona sahirana, santé, éducation a, sécurité, zay manko tena problème. Ny environnement moa zany mbola hitantsika eo konkoa ny sisa, ny élix ino ty izy, énergie, sy ny sisa, fa reo tena base: santé, éducation, sécurité, de avy eo ny social-mbahoaka tena important koa. Fa nareo zany mila problème foana chaque fois. Inona nanompanopanareo any Herizo? Tsy miaro any Herizo a, tsy mahafantatra any Herizo a, fa nahita ny vidéo any teo de gaga foana miteny merina fa nareo lisany merina any, patati patata. Faut arrêter a, ia afodia vava, dinia tsara aloha alohanareo mivolana. Azovy olo tena mampimbotra anareo agny, olonareo baka akao io ihany, tsao nareo mieritreritra misy administratif marobe nefa mampandeha anareo agny décision Tananarivo aty, fa anareo député baka akao mila miady zay ilaina député aminareo agny, fa tsy anareo manononona olo personnellement karaha io. Non, anareo za raha sarotra volagnina e, anareo merin'olo anareo io na tsy anaovanovanareo herin'olonareo za io tanareo io herin'olo. Antania Sapity karakory za ary i Sapitipity iarahanareo anatin'ny Facebook io, antania izy mahay tsara za heriandrinakary. Za mivolana aminareo zegny, ajanonareo resaka racial merimerina chaque fois io, fa zay koa mamarary e. Tsy baka aminay tsy mampandroso anareo, tsy baka aminay tsy mampandroso Toliara, tsy baka aminay tsy mampandroso Fianarantsoa, tsy baka aminay tsy mampandroso Majunga, tsy baka aminay tsy mampandroso Tamatave. Misy trano be aby reo administration ao migérer ao, gérer ao fiainanareo reo, volaninareo, fa tsy zahay koa. Misy raha tianareo takina fédéraux, fédéral anareo moa États-Unis firenena mandroso be io ny état fédéraux, fa tsy tanànanao hely na ambany volonay ao jusqu'à ny anty tsisy môtro, nefa mba Tananarivo ambany volonareo hany jusqu'à ny ao anty tsisy môtro, karaha zegny nareo zalahy. Ajanonareo edy raha korana merimerina chaque fois ty, fa masosy tay a, voilà.